ye pa ke bide nyam ti a ye pa namba la pa mi ku la pa ta kan la namba la pa mi fu dire ne na ku la ti tu na ta ki ram bo la wo ta ni di ta na ta ta na ta ta na ta na yu ti am bo la wo ra ti lo so ja ba ta yi ta ki tu ra ba ta fa yu ita ti ki sa na ju vokatry ny lalàna izay misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana ka fotoana izao a andiniana akaiky ny momba ny lalàna izay ampiana manokana eto amin'ny tanàna Antananarivo misy sistema izay mangeja ny tanàna Antananarivo ka manasarotra ny fitantana sy ny fanatsarana ny tanàna tsy maintsy hofahizany lalàna dia misaotra ny prime ministre tenanay moa satria namoaka vola amin'ny gouvernementa hanaovana lalana ary io vola tsy amin'ny ministera no nomena fa nomena Antananarivo ka ny direction technique Antananarivo zany manomboka anao lalana zao ary satria efa be diabe zavatra simba dia ny fampiresaka ihany koa izany ary misaotra azy fa ny entanin'ny ministera anakoa ny aménagement du territoire sy ny ministera ny travaux publika hanampo commune urbaine Antananarivo anao lalana dia anomboka amin'ny herinantsoka izany fanaovan-dalana koa ary hitanareo eo zany a fa misy fizarana asa amin'ny commune misy ny ataon'ny commune amin'ny voalavaka be zay efa maika avitsena misy ny ataon'ny travaux publika amin'ny alalan'ireo orinasa zany hoe mety hoe nicolasy ny smacpe a tsy ny aménagement du territoire zay miaraka manao an'izany keo a dia zany a mitinay ambara aminareo a fa misy zany a ny fanamboarana ny lalana amin'izao fotoana zao ny fananana ny fako dia satria efa mijanjanona ny olana fa manomboka moramora kokoa izy dia hitanareo eo fa manomboka ile matio le matio ihany ny tanàna fa tia ny momba ny fako tiako fantatrareo kely mba tsy hisy fantaniana ny verombe zavatra nisy tapoato raha teo amin'ny valonjato tonne 800 tonne teo eo ny fako vovony eto Antananarivo dia nanomboka tany amin'ny volana novambra tany to nanomboka 1600 tonne 1400 tonne isan'andro ny fako vovony eto Antananarivo ny akoby zao rehefa nisy ny fantaminana dia mihevitra toy ny olona fa tokony ovofona ny fako nanomboka ny ena ny mpanary fako any amin'ny kanala any amin'ny tatatra fa netina daholo ny fako aty amin'ny baka misy ordonansa zany tsy maintsy ho avoaka misy lalàna zany tsy maintsy avoaka fa ny commune urbaine Antananarivo araka ny teny frantsay de impuissante eo anatrehany zavatra na iza mpitondra teto tany ty commune urbaine Antananarivo ko dia zany no zakay teto to place no kovaky fa zao ny asin'andriamanjato no miteny an'izany androany amatompona andraikitra azy manao antso avo amin'ny olona rehetra zay voankasika zany fa tsy azo toizana tsony ny sistema hitantana Antananarivo tahaka an'izao misy zao tsy mety zao ny mpitondra teto alohako teto rehetra teto dia ambarako aminareo isam-bola dia miferinaina foana ho voalova ka mba mampiasa satria noho ny lalàna sy ny sistema zay misy eto
ni directeur administratif et financier. C'est un tas de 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 Ia waktu mela fandaminana ale nyangku saya bisa faktor firma tapi cuma si rana ini ministeran komersio fa tena di isen fandaminana ajam softo son komi di pet nata tarif de manovre changement fa Artiwela yang katakan fakta yang lantuera tiasu faluta. Di forma plaza di Zahir, pati mainti Zahir fandamina. Kita tiki yang futurna fiara, ini net, ini fiara bisa kotak nari, bisa nana, yudkut net. Di fandamina, saya watau wakcet. Fa izay eto amin'ny Antananarivo dia manatelo fa afaka volana roa na telo dia tsy ohatrany intsony ny fikorontana tsara fa izy fandamina izay rahana amin'ny prefecture de police sy mitandro filamina ka iverina efa tokony lamy zany Resa kape fa fuje konja bati ame chato lo fakta hina kite lo pana tine lo pana dite chanja kite komina a chanja kite no tebe ma fuma deo ma tsuma fuma deo fa ni travo publikio e fa nyatwa no ministro no travo publikia se tuk na dake chato wu ando ambaraina ango ka komunikia chato wa deo Laza ny momba izay misy ny fikambanana hoe afari izay karakara ny exotiopany dia miantso ny afari izay hoe iverina izy amin'ny olombelonareo a dia tokony ana iasa aminay nareo hoe ahoana ny ametrany amin'io da mitatsimora koa zany fanifahantana eto amintsika dia ndraindray mampiteny moana ary ireny zavatra ireny a dia tsy maintsy dinina lalana sy akaiky hoe atao izy ireo olona ireo rapitso afaka pitso dia tsy maintsy mandinika an'izany koa izahay miaraka amin'ny gouvernementa fa tsy vitan'ny kominipenatanareo fotsiny zavatra tahaka zany